Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Ravelomboangy. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Ravelomboangy mpamadika tsy vanona! Mpamadika! Mifona re! Mifona e! Atsipazo aty io basy eo akaikinao io ry Vony a! Malaky ianao! Ty lesy a! Ty! Tsia e! Tsia! Mifona re e! Iarivelo, hay efa mifoha ianao? Fa inona hoa no nahazo anao alina e? Nanonofy ratsy be ary Vony e. Nofy ratsy? Nofy ratsy ahoana koa e? Tena tsy haiko izay antony fa ohatry ny niverina tato anaty nofiko daholo ilay zavatra niainantsika tany Ambodeziko ireny e. Herintaona lasa moa izay e. Ny momba an'i Ravelomboangy ve no tianao lazaina? Ie, izay indrindra e! Ohatry ny hafahafa. Humm! Hitako moa ianao no nisefosefo sy nidelira be ko! Mpamadika, mpamadika, tsy nisy farany intsony! Aa! Avelao izany ho any fa mba alay vetivety aloha ny sakafo marainako ka! Humm! Efa ireo ambony latabatra ireo e! Hay! Misaotra anao! Mazotoa ianao! Humm! Eny tokoa! Mankasitraka ry Vony a! Hono hoa e! Manana programa angaha ianao izao maraina izao? Tsy misy. Hanomana ny diantsika rahampitso aho izao. Hay! Raha izany dia aza manomana entana be dia be fa tsy hijanona ela any Ambodeziko izany tsika a! Efa fantatro ka! Ary hanome entana ity sakafo fa handeha hikarakara an'izay aho an! An, ok ary e! Vehivavy tsisy ilana azy mihitsy ity. Tena leo anao mihitsy ary ity na leo. Tofoka tanteraka mihitsy aho. Talohan'ny nandehanako niasa no efa nikorontana ambony ambany ity trano ity. Efa tafaverina zao dia mbola zao ihany ny zavatra vataniko ato? Inona fotsiny izany ny nataon'ity ato an-trano ato? Inona? Inona no nataon'ity androany tontolo tato? Mampiditra lehilahy? Fa averiny impiry aminao ary hoe marary nge io zaza io e! Dia maninona? Tsy mety miala ety an-trotroko mihitsy fa vao apetraka izy dia mitomany. Dia maninona? Dia tsy afaka manao n'inon'inona fa tsy maintsy mitaiza azy foana ko. Ty moa rahoviana vao mba tsy hiteny an'izany an? Ty no efa kamo velona any dia io zaza io foana no mody atao ala olana ato. Tena leo anao mihitsy aho, tena leo. Tena mampalaina mihitsy na dia miditra ato amin'ity trano ity aza. Sh! Aleoko miala mihitsy fa tsy. Lasa aho. Ndranto a! Poinsa rangahy zany Raharivelo a! Tsy maintsy hiaraka mihitsy tsika sy nareo sy Vony ho any Ambohidezoka ein rapitso. Ok, fa na zany aza ataovy tenerana ihany amin'ny vadinareo ihany le izy mba tsy hisian'ny olana a! Herinandro be zao mantsy tsika nijanona any ka. Tsy mila iarahana amin'izany lesy fa tonga tsika dia lasa a! Humm, nareo ihany moa io ko. Ie. Dia zao, andeha haka akanjo any an-trano fotsiny ara zany dia mankany amin'ilay Sandra Dema sa ahoana? Azy mety zany e. Dry. Fa ho aiza ity ianao no toa mangoron'entana? Andeha ako ho aiza? Andeha ho aiza? Ataonao inona anefa izany e? Tsia! Orin-dRanto a! Vadinao ange aho e! Manan-jo hahafantatra an'izay toerana rehetra alehanao. Hay moa! Raha tianao ho fantatra ary a! Dia andeha hitady rivo-baovao aho raha izay no tena tianao ho fantatra. An? Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany e? Andeha hitady rivo-baovao aho fa sempotry ny fiainana ato aminao ato, sempotry ny fiarahana aminao. Azonao izany e? Afaka herinandro aho vao miverina. Efa misy vola napetrako ao amin'ny tiroir ao dia ataovy mahampy anareo mandra-piveriko izay. Dia ahoana ity zaza ity izany? Zaza marary nge ity ry Ndranto e! Sa dia odiana tsy tadidy koa izany? Tsy dia mividiana fanafody raha izany e! Izany ve dia tsy hay? Sh! Ary izay fa lasa afa-tsy. Ndranto! Ndranto! Ka ahoana ny fandehany efa vonona tsara ve nareo sa ahoana ry izy roa? Za aloha efa vonona fa vonona ny tsy haiko e, mety mbola andrasana angambany. Aa efa tia tamin'ity ny ankizy lahy fa tsy taitra elah. Eny tokoa. Ee. Manahoana Ranto? Salama tsara. Efa vonona tsara? Oadray! Mazava ho azy. Ae. An ka ndao amin'izay ary anainga e! Inona intsony moa no tokony andrasana? Ry Vony a! Efa nataonao tsara hidy daholo ny varavarana rehetra rehetra a! Ie, efa nidiko tsara daholo ka. Hay, ka miakara amin'izay ary nareo dia apetao ny ceinture e! Boaka ary e! Fa hono tokoa hoa lesy ry Arivelo. Hum, ahoana lesy? Tokotokony ho adiny firy eo lesy sisa dia ho tonga tsika? Nga tena mbola lavitra be mihitsy ilay toerana e? Mbola lavidavitra ihany aloha a! Zany e? Raha tsy miova mihitsy izao vitesintsika izao dia tokony ho tonga any amin'ilay toerana tsika amin'ny 5 hariva a! Kôzy ve? Hum! Tsika aza anefa efa manomboka miditra anaty kininina ange lty e! Eny e! Fa tsy midika akory izany hoe akaiky ilay toerana. Mbola tsaroako tsara mantsy ny halaviran'iny lalana iny na dia efa ela aza izaho no tany farany a! Fa oviana izany ny farany nandehanan'laisany tany e? Efa elaela ihany ry Ndranto a! Mety hoe herintaona teo angamba izay e! Ah! Fa ahoana tokoa aloha no nakobolin'laisany an'izany vohitra izany e? Sa tanindrazan'laisany ilay hoe Ambohidezoka ve? Hum! Hay tokoa moa mbola tsy notantaraiko an'lah ilay izy e! Ie. Zay rangahy atao hoe Ratsimilao zay no nanorina an'izany vovo izany e! Hum. Mpanao afera tany Diego tany nga rainy. Mpanefoefo tena mpanefoefo tokoa le dala a! Zany e! Ary izany indrindra no nananganany trano tena hoe goavana any Ambohidejoka. Raha ny marina dia noho ny asany fotsiny no tena nivezivezeny tany Diego fa tao amin'io tanàna io izy no tena nonina e! Hum. Nipetra-drery koa ingahy rainy. Rehefa nandeha teny ny fotoana dia. Arakay sy Neny be Ravelomboahangy ihany ny momba an'i Lery. Tonga dia fantatro avy hatrany ny tohiny lesy e! Ny vonoan'laisany taty Ratsimilaho ary dia nirombahan'laisany ny harenany a! Zay indrindra. Araka an'lah tsara mihitsy le tantara. Nanomboka teo dia tsy nisy olona nipetraka intsony tao amin'ilay trano e! Ary iza tokoa aloha ilay hoe Neny be Ravelomboahangy e? Hay ve e! Ramatoa be mpitaiza sy mpanoro hevitra anay letsy izany a! Efa maty moa Raneny. Fa mpitaiza an'laisany ahoana aloha fa tsy azoko e? Mpitaiza e! Mpimasy. Hay tokoa moa! Ah! Tonga ihany tsika ry reto a! Eny oa! Tena saika tratra hariva tany tsika a! Soa ihany fa mbola mazava ny andro. Fa efa tena firy tokoa aloha izao e? Humm, ndraso hoe e! Efa amin'ny 6 mahery izao kay. Izany ve? Humm. Soa ihany izany tsika fa nandeha mafy fa raha tsy izany dia tena tratra alina teny an-dalana teny a! Tena izay nge le efa nolazaiko anareo e! Fa izao letsy ny ambodeziko aminy ry Ndranto a! Humm, mahafinaritra aloha ilay izy e! Mody jerena hoe ambanivohitra fa tena mahatamana a! Ka ndao amin'izay ary hivoaka ny fiara e! Ee, marina izany. Samia mandray ny entany dia ndao handroso any an-trano. Ity ny fanalahidy ry Vony a! Tonga dia midira any an-trano fa za andeha kely ho any amin'ny WC vetivety aloha, tena poritra be aho. Zay fa lasa aho! Mba mahafinaritra kosa ilay tanàna ry Vony a! Sa ahoana hozy izy ndry? Izy aloha dia izay e! Nindro kely fotsiny a! Dia ity izy lasa ohatran'ny hoe ol tsy fidiny satria tsisy nikarakara e. Jereo nge e! Jereo raha tsy efa feno ravinkazo maina ny tokotany sy ny lavarangana rehetra iny. Na ny voditrano aza efa tena rakotra bozaka matevina be mihitsy. Jereo indray izao ry voninkazo an-davarangana indrindra tsy efa tena mandadina sy manenika ny ampahan-drindrina mihitsy. Tena marina izany. Tena hoe lasa tanàna ol mihitsy izy ity. Fa tsara aloha ilay toerana na izany aza e. Izy kosa aloha dia izay e. Milamina sady madio tanteraka mihitsy ny rivotra aty a. Rakotra ala mikitroka amin'ny manodidina sady malalaka koa ny tokotany, jereo. Fa ohatry ny hoe lasa mangina loatra lesy ry Ndrato a. Ialahy ve tsy mahatsapa hoe ohatry ny hoe lasa mampatahotra izany? Mampatahotra ahoana fa izao aza no tena milamina ko izao no tena ilaina. Tena marina ange izany e. Tsy izao aza no tena nandehanana taty ve? Ka na izany ary e. Toa tafahoatra loatra ilay fahanginana ka. Humm. Amiko aloha dia tena mety amiko tsara mihitsy izao e. Hay e. Ny trano koa moa mahatamanana dia hoe tsy tena confort be aza e. Misy rihana firy moa izany izy ity? Humm. Ireo rihana roa ihany. Fa mahalalaka sy be efitrefitra be ao anatiny ao a! Izany ve? Humm. Oay. Ny masoko ve no mandroroa sa tena ohatran'ny nisy olona nijoro tao ambadik'itsy voninkazo etsy an-davarangana itsy ka? Humm. Tsy nandroroa izany rangahy ny masoko fa tena nisy olona mihitsy teo ah. Fa ahoana koa ary izany? Fa atao mbola eto an-tokotany ihany nareo hatramin'izao e! Maninona no tsy tonga dia miditra any an-trano ary? Ssy! Ka mbola mandinika ny hatsaran'ity vovo ity lesy zay ry bainina a! Norme ihany aloha ilay izy a! Fa ndao tokoa hiditra rangahy, ndao! Ny andro koa ity efa ohatran'ny mitady ho maizina sahady ko! Ndao ary ko! Reo ry reto ny sakafo dia mazotoa nareo roa lahy a! Ie, tena hazoto tokoa moa izany ko! Sady za zany tena efa tena refona tanteraka mihitsy a! Za koa tena efa noana tena hatratio a! Humm, mazotoa ary ko! Fa zao tokoa ary reto a! Eh? Nareo ve tsy mba nahatsikaritra zavatra hafahafa tamin'ny fahatongavantsika teo? An? Fa zavatra hafahafa ahoana ry Vony? Ka zany e! Za aloha dia tsy nahatsikaritra n'inon'inona mihitsy a! Randranto no tsy fantatro, ahoana lty? Fa zavatra hafahafa inona aloha izany e? Tsy koboko mihitsy izany ko! Eny hoa! Ka zao, ohatry ny nahatazana olona nijoro tao ambadik'ilay voninkazo ao an-davarangana ao hoa za teo. Aiza? Tsy haiko hoe ny masoko ve no nandroroa sa nareo koa mba nahita ohatran'ahy? Inona izao no mampiomehy an'i Arivelo amin'izany? Ianao koa tena mampiomehy. Tsisy an'izany fa ny mason'dry mihitsy angamba no efa mahita loatra. Trano mitoka-monina anie ity misy antsika ity e! Any atsimo be any vao mety hisy tanàna. Tsy possible mihitsy hoe hisy olona hivezivezy aty. Ka tena reto masoko roa reto mihitsy anie no nahita olona nijoro tao an-davarangana tao ry Arivelo e! Ny sakafo rangahy hohanina fa aza mirediredy eo a! Tsy mihinana izany aho. Nareo koa tsy. Marina mihitsy izany cause-n'i Lery izany e! Vita ve le fandriana ry Vony a? Za zany efa te hatory be mihitsy. Humm, efa vita lesy ty a! Hay! Avelao hisokatra ohatran'izao ihany io varavarankely io ka! Ohatran'ny henoko maimbomaimbo lao izany mantsy ity efitra atoriantsika ity. Hi, ka tsy hampatahotra ve izany ry Arivelo a? Oh! Dia avela hisokatra mandra-maraina ve? Iza anefa ny haninona anao eo e? Varavarana misy karakara vy ne io e! Tsika rahateo aty ambony rihana ka inona no tokony hatahoranao amin'izany? Humm, na izany ary ko. Le rideau fotsiny no somary akatokatony kely dia mety io. Eo indray ary e! Andre gaga eo! Hay! Taitra tampoka koa! Za ve no diso sa ohatry ny nisy olona nomeny kakakaka be izany teo am-poto-tsofiko? Nanova ery ve aho? Ary efa firy tokoa aloha izao e? Efa amin'ny 11:55. Kely sisa dia sasaka ny alina. Dia iza ary izany ilay henoko nimehy teo e? Sa i Arivelo ve? Izy ary ity toa mbola irenoka be tsy mandre izay ambonin'ny tany akory ko. Mety nanofy kosa angamba aho e. Aleo akipy moramora ny maso dia miezaka mitady torimaso fa tsy. Fa ohatran'ny lasa mangatsiaka be koa anie izany alina izany e. Ohatran'ny misy rivotra mamanala be miditra izany avy any ivelany any. Oay, oadray. Hay tokoa moa tsy nidina itsy varavarankely itsy ko. Hitako any mahatsiaro mangatsiaka be. Shh! Aleo rangahy hidiko vetivety a! Andre akaiky eo fa fa toa misy olona mijoro nge io an-davarangana io e! Io mandindona be eo ambadiky ny voninkazo io mihitsy ny aliny. Iza ary io? Sa i Ndranto ve? Eh! Odry. Ndranto nga ianao? Mba marina mafy raha miherika mihitsy ilay olona. Oay! Iny fa lasa. Tena Ndranto mihitsy iny fa aleo alehako any an-davarangana any e. Aa! Tena tsisy n'iza n'iza akory aty. Inona ary raha ny tian'i Lendrato iny atao e? Sa te hanao sangisangy ratsy amiko indray e? Hum! Tsy matotra mihitsy izany raha olona a! Ary mety lasa nidina any an-tokotany ngamba fa aleo alehako any. Humm! Tsy mba misy n'iza n'iza koa ary aty ko. Ary sao dia mba tsy ndranto kosa ary e! Dia nefa raha tsy ndranto dia mety ho iza? Shh! Dia heverina any am-pandriana ary angaha ka! Rahampitso ndranto anontaniana tsara. Sady mangatsiaka be koa aty an-tokotany aty izany fa aleo miverina any an-trano mihitsy ka. Vao Andre Kaky ô! Fa iza koa izany? Vony! Fandranto ve izany e? Fa aiza ianao izany e? Vony! Oay marina. Ry mangarangarana anaty ravinkazo ireny tarehiny. Andriamanitra ô! Ah! Dia izany ny zavatra hitako teo ry Arivelo a! Tena mbola mangovitra mihitsy izany lohaliko izany marina. Mbola imezanao ihany a! Nareo tony hoa dia tena miavaka mihitsy raha samy olona ka. Zahay mitsam zao milamina tsara fa enao rery no mahita blague ho tantaraina isaky ny mihetsika eo. Oh ry Arivelo a! Efa impiry averina aminao ary hoe tsy blague izany zavatra tantaraiko aminao izany. Blague izany e! Ny masoko roa mihitsy hoa no nahita ary ny sofiko no nandre. Hum. Raha za ianao dia nampandrosoana mihitsy izy ahitana izay tena anton-diany. Matoa mantsy izany olona izany no mahasahy mitsofotsofoka aty dia misy antony izany. Hum. Ary sao dia mba misy olon-dia monina tokoa ary aty anaty ala aty? Sa mety hoe mpamosavy ve? Raha mpamosavy ve izany ry Vony tsy efa nisoavaliany tany an-tokotany tany ianao a! Oh, sady mampatahotra be mihitsy ny eo aho ilay izy ry Arivelo e! Somary takon'ny ravinkazo moa ny tarehiny dia tsy tazako tsara. Hitako fotsiny hoe ramatoa antitra be ilay izy an, dia fotsifotsy be ny masony. Masony anankiroa mihitsy sady mivandravandra be mampatahotra be. Humm, ajanony any amin'izay rangaha izany blague-nao izany a! Tafio ny bodofotsy dia matoria ary aza mivoaboaka any ivelany any intsony. Zay! Shh! Fa. Maninona koa ary za zany no toa lasa tsy mahita tory mihitsy e? Le nitairin'ny vony teo aho dia tsy nahita tory intsony hatramin'izao. Izy nefa ity efa rendrika tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany sahady. Ohatray! Ary ohatran'ny misy olona mivezivezy ange any an-tokotany izany e! Izany mikatsakatsaka izany mihitsy ny famindrana. Hein? Fa, fa mba iza koa ary izany? Za ve mety hoe bibidia ve sanatria? Andraso ho tsikiloviko eto anelakelaky ny varavarankely etsy. Oay! Io tokoa eny! Tena olona mihitsy io mandehandeha eo an-tokotany io. Dia iza ary io? Ary mety tsy mi-blague tokoa anie kala vonona raha izany e! Ohatray! Ary nankaiza tampoka teo? Toa tsy mahatazana an'iza n'iza eto an-tokotany intsony aho. Ohatray! Hay iny efa tafiditra any anaty ala iny sahady ny an'lah ry Arivelo. Ha! Ary sao dia mba olon-dratsy kosa ary e? Aleo rangahy ho arahana any fa ohatran'ny tsy mazava izao a! Tonga dia votaiko amin'ity bara-trano be ity iny fa mitonatonana loatra. Ary tena maizina be koa anie aty anaty ala aty izany e! Sady ohatran'ny misy fofona maimbomaimbo tsy laitra iainana. Za koa anie tokony mba nitondra torche ihany e! Tena tsy nampoiziko hoe maizina be ohatran'izao aty. Marina tsy ho raharaha be indray ny hitady an'ilay ramatoa iny amin'izao ala mikitroka sady maizina be izao. Aa, tsy maintsy hitako iny androany e. Oay, ohatry ny hoe misy alok'olona niserana tery aloha tery a. Andraso e! Iny tokoa! Hum, misy olona miondrika sady mamindra moramora iny anatin'ny kirofotra iny. Mitondra tehana le izy sady manao capuchon be, maintimainty. Marina tsy ohatry ny olona hafahafa izy ity a! Toa tsy mino aho hoe olona normal izao. Aleo rangahy tonga dia hanatonana avy hatrany a! Ohatray! Fa nankaiza sahady teo? Nankaiza tampoka teo? Dify any anaty kiritrany sahady ve? Sasatra ihany aho miodikodina ato anaty ala ato fa toa tsy mety hitako mihitsy ilay ramatoa tsy vanona iny. Ny alina koa moa maizim-bolana rahateo. Fa nankaiza koa ary iny? Tena manadala a! Oay marina! Inona izany? Avy aiza izany feom-behivavy mimemigagagaga be izany? Harivelo! Misehoa ho hitako raha tena mafy fa aza manao adin'ny kanosa e! Misehoa! Tena aleo aloha miverina any an-trano mihitsy. Aleo antsoiko mihitsy Randranto fa ohatran'ny manadala loatra izany olona vavy izany a! Tena izay no ataoko. Somary atao malakilaky ihany aloha ny famindra. Hay! Oay le ty e! Maty aho! Maraina indray ity ny andro a! Torimaso izay a! Izany no tena hoe natory maty araka ilay fitenenana mihitsy. Ndranto a! Ho avy e! Hay ndry, manao ny vony. Ça va lesy a! Ato aminao ato angaha i Arivelo? An? I Arivelo? Hum. Fa tokony hanao inona aty amiko moa ilay adala? Tsy azoko akory ndry. Ka zany ko. Tsy ao izy. Tsy hitako anie izay nalehany ry Ndranto e. Vao mangiran-dratsy ny andro dia efa tsy hitako tao am-pandriana intsony izy. Tsy hitako koa nge izay mahataitaitra an-dry amin'izany e. Mety hoe mba mivoaboaka maraina any anaty ala any izy fa ndry no ohatran'ny hoe tsy naharaka. Ka ny kapany ary anie mbola ao tokonanao daholo e. Nandeha nakany ve izy dia tsy nanao kapa hozy ianao ka? Ssy, aza miasa saina amin'izany rangahy a! Ssy, olon-dehibe matanjaka be iny fa tsy zaza kely akory. Ka zao anie ry Ndranto e! Hein. Manahy sao misy ifandraisany tamin'ilay alina ihany izao tsy fahitana an'i Arivelo izao. Fa nisy inona aloha tamin'ny alina e? Ohatran'ny tsy arako. Humm! Hay tokoa moa tsy fantatrao? Ie. Henoy tsara fa zavatra mahagaga sy mampatahotra no lazaiko anao. Tantarao ary. Sy hay ve izany e, sy mety harerahana vokatr'ilay diantsika omaly koa angamba no nahatonga an'izany. Za aloha dia natory tsara mihitsy fa tsy nahatsikaritra n'inon'inona mihitsy izany e. Matahotra ary Ndranto a! Tsy ianao anie no nahita ny zavatra hitako omaly dia mora aminao ery no miteny an'izany e! Sy. Aa, tsy tamana aty intsony aho. Sy calme aloha ndry fa inona ary Tena ity? marina e! Tsy misy an'izany fa ny sain-dry mihitsy no efa lasa lavitra loatra dia manjary mamorona ndry. Normal be koa nge izany satria vao manavao an'ilay toerana indray izany tsika izao e! Za kosa aloha tsy hijanona eto intsony raha mbola hisy ohatr'ireny amin'ny alina ka! Aleoko mihitsy mody ohatr'izay hitaintain-dava aty. Sy tsisy an'izany eo fa matokia ndry aho fa ndry koa tsy. Tena mahagaga ahy mihitsy ny tsy nahitako an'ity lavaka be ity tamin'ny alina. Lavaka lalina dia lalina sady malalaka be ny ao anatiny. Ohatran'ny hoe misy olona mipetraka sy monina mihitsy ato. Sa mety hoe zohy feren'ny bibidia ve sanatria? Hum! Hum! Tsy mino an'izany aho e! Soa ihany aloha fa tsy dia naratra firy tamin'ilay nianjera omaly. Ny sandriko sy ny lohaliko fotsiny somary misy giga kely. Dia amin'ny fomba ahoana moa izany no hivoahako ato? Andraso aloha hanandrana hiantsoantso indray sao dia mba misy mandre ihany e. Vony a! Ô ry Vony a! Maheno ahy ve nareo e? Ô ry Vony a! Tena tsy misy mamaly mihitsy. Very hevitra tanteraka. Tena hafahafa izao a! Dia sanatria marina ve le eritreritro e? Aza misy anie izany. Tena sady matahotra aho. Zay akia ry Vony a! Dia mitonia tsara dia aza alefa lavitra ny saina fa tsy. Rahampitso tsika mitady hevitra raha mbola tsy miverina eo ihany lery. Ok lesy Ndranto a! Zay fa tafandrimandry ary. Aleo fa hiezaka handamina ny saiko. Tafandrimandry koa ianao. Dia antsoy ao an'efitranoko ao fotsiny aho raha ohatra ka hoe misy ilan-dry ahy. Zay e! Dia tena lasa tsy miverina intsony tokoa ve i Arivelo? Efa hatry ny maraina izay sy Ndranto no nitady azy nefa tsy nisy vokany. Tsy hay hoe nankaiza na nankaiza fa dia nanjavona fotsiny tsotra izao. Manahy hoe sao sanatria ka misy hidirany amin'ireny maly ireny ary izao fanjavonan'i Arivelo izao. Humm. Ary sao marina ary ny eritreritro? Dia sanatria ve ka manangatra tokoa ny maty e? Ka tsy izay vao tena ho faty aty an-tany lavitra aty e? Aza misy anie izany. Marina manko tsy matahotra sahady aho vao mieritreritra an'izany fotsiny. Oay! Andraso hoe! Ny zoroko ary ve ny lalindalovana sa ohatry ny hoe misy olona mandehandeha izany any ambany any? Iza indray ary izany e? itompokolahy Ndranto ihany? Nefa aza anie izy tsy hitako nandalo tao an-dalantsara akory e! Hum! Izany fa miakatra moramora amin'ny tohatra dia izay fa nijanona tsy namindra intsony. Mijanona ao amin'ny tohatra ao ve izany ilay olona raha ny fahazoako azy? Hum! Mba iza loatra koa ary izany e? Dia sanatria ve ka ilay olona hitako omaly iny ihany? Andraso tokoa etsy kolofoko etsy anelakelaky ny varavarana etsy e! Aiza? Tch! Ato koa toa tsy ahatazanana n'inon'inona akory ko! Ny lalantsara koa moa lava loatra. Hum! Andraso fa somary hivoaka kely mihitsy aho hatazamako azy tsara. Andriamanitra ô! Fa inona koa ity zavatra hitako ity? Misy olona manao lamba fotsy be mitazona tehina eo am-bavatohatra io, fa iza ary io? Eny fa atodiny moramora aty amiko ny tarehiny. Andriamanitra ô! Toa i Nenibe Ravelomboahangy ity! Ravelomboahangy? Matahotra aho izany marina mafy. Jereo raha tsy mitrakitraky be ny tarehiny sady miendakendaka be daholo ny hodi-tavany. Ah! Fotsifotsy be daholo ny masony sady midiridiry be mampihoron-koditra. Andreo akaiky eo feno kankana sy olitra mikirazorazo koa ny vavany sy orony. Hein! Tena miorina tanteraka ny hodi-dohako. Tsy hijanona intsony aho fa aleo hitraingana sady hanidy varavarana ka. Zay! Ary aleo mankeny am-pandriana dia misalobona ao anaty lamba. Tena matahotra aho. Tafiana haingana ny lamba dia saromina tsara ny loha. Oay! Ary ohatran'ny mandehandeha ao an-dalantsara indray anie izy izany e! Hay, loza fa tena manatona mankaty mihitsy izany famindra izany. Hay, maty indray ilay labozia. Maizim-be tsy fankahitana ato. Hay, andriakako eo, inona re ny ataoko e? Tena mangovitra aho izany. Hay, izany kosa fa mijanona. A! Mijanona ao am-baravarana ilay famindra. Andriamanitro ô, arovy aho. Izany ihany fa dodonina ny varavarana. Aa! Izaho kosa aloha tsy hiarina eto izany ka. Aleo tapenana mihitsy ny sofina amin'izay tsy maheno n'inon'inona intsony. Ry lanitra ô, misokatra moramora ny varavarana. Vonjeo! Vonjeo! Ndrato a! Ndrato! Tena ramaka tanteraka aho izany. Milelalela be mihitsy ny any anaty vavoniko any. Marina raha tsy mitady tsy hahazaka ny tenako intsony izany lohaliko izany. Ela ny ela fa izay vao tena ho faty aty an-tany lavitra aty elah ry Arivelo a! Izay elah vao tena hoe hilevimbelona aty ambanin'ny tany aty. Zaho aho vao tena mino fa manangatra tokoa Ravelomboahangy ary mety valifatiny aminay mihitsy izao zavatra mitranga izao. Asa izao izay zava-mitranga any an-trano any amin'izao alina izao. Ary efa firy tokoa moa izao e? Ao e! Oay! Efa amin'ny 10h30 alina sahady. Soa ihany aloha fa misy an'ity montre ity e. Oay! Ary ohatran'ny misy olona mandehandeha anie any ambony any e. Iza indray ary izany? Mivoraka be koa izany lohako izany. Tena, tena manomboka matahotra aho. Inona re ny hitranga eto androany alina e? Tena ohatran'ny mihamanatona maka aty nge izany famindrana izany e! Marina tsy mangovitra sahady izany lohaliko izany. Andriakaiky ô! Tena misy olona mitsingevana sady midina moramora iny ambony iny. Marina tsy. Nenibe Ravelomboahangy manao lamba fotsifotsy mirovidrovitra be iny. Tena, tena Nenibe Ravelomboahangy mihitsy iny. Loza ity marina. Aleo rangahy mandositra any anatiny any fa ze hidonany any hidonany a. Soa ihany fa be elakela-bato be azo efenana ato anatin'ity lavaka ity. Mankaiza izy teo? Arivelo! Arivelo! Loza fa tena manaraka ahy ilay maty raha ny fahenoako an'izany feo izany. Andriamanitra ô, arovy aho. Ndranto a! Ndranto! Ndranto a! Voay vetivety aloha! Ndranto a! Fa ahoana ry Vony a? Fa misy inona? Fa mbola misy inona indray e? Tsy nareo koa manakotaba tsy. Ndao aloha mba hiaraka amiko any amin'ny WC vetivety fa poritra be a! Fa maninona koa ny hoe hiaraka? Chut! Ka matahotra aho e! Tsy samy voakarery any an-tokotaniny any aho ka! Chut! Ndry kotsy! Eny ary e! Ndao fa manaraka an-dry avy aty aoriana aho izany. Ie, ary enga ndry fa miandry eto an-tokotany eto aho a! Tsy ho ela ka! Hay! Adinoko koa nitondra jiro nefa ato maizina be. Sady misy fofona mahery be izany kay. Hay! Marina tsy vatom-boalavo izany mitofaka be izany. Aleo vitana haingana izay tokony atao dia mivoaka tato ka. Sao dia lozan'ny rano teo koa vao loza. Oay! Ndrekako io! Iza koa io manaloka be eo ivelan'ny varavarana io? Eh! Ndranto a! Fa manao inona eo ianao? Za nge mbola ato e! Andriamanitra ô! Ndranto a! Ndranto! Vony a! Vony, fa misy inona mampikikika e? Inona no mampikikika an-dry eo fa misy inona? Ka voay aloha ity e! Tena mba lany aika ary Vony a, tena tsy hitako izay olana amin'ity tomobile ity fa tena mahagaga ahy ny tsy mahavelona azy mihitsy. Dia inona izany no atao e? Izaho kosa aloha tsy hijanona aty intsony ry Ndranto ka. Andraso aloha andramana velomina indray aloha sao dia mba mety ihany. Hitako, andramo mihitsy. Ssss tena tsy mety velona ity ry Vony a! Ssss na tiana na tsy tiana zany dia tsy maintsy mijanona aty ihany tsika aloha. Slety e! Sady efa amin'ny efatra mihitsy koa izao. Ssss. Aa! Mitadiava hevitra ihany aloha rangahy Ndranto ka! Vao amin'ny efatra ve izao amin'ny efatra tolakandro? Tena tsy ho vitako intsony ny hatory aty raha alina ka! Maninona anefa raha mba miantso mec avy any amin'ny ville hanamboatra azy e? Ssss! Ka ny olana ange dia tsisy réseau aty e! Efa ela izay no natao ka raha ohatra ka hoe nandeha tsara ny fifandraisana taty fa tsisy ary ko! Humm! Ka ndao rangahy ela eto fotsiny a! Hitantanana ny fankam-piantrano antsika any ny ho alinako. Ajanona aty ihany ny fiara fa tsy maninona. Rehefa tonga any tanàntsika mitady olona hanamboatra sy haka azy. Sarotra be rangahy izany a! Tsika aza tsy mahita izay atsimo sy avaratra aty akory ve dia amin'ny fomba ahoana ny ahitana tanàna aty? Sady ny andro koa aza ity efa miha-hariva mihitsy. Tena tsy te ho very any anaty ala any kosa aloha a! Aleo rahampitso mihitsy izany. Dia elah zany tsy mba miasa saininy amiko mihitsy e. Hoe ahoana? Tsy elah marina manko no isehoan-dRavelomboahangy isak'alina ka tamorain'lah ohatran'izany ilay izy. Ka tsy miasa saina amin-dry ve ary aho dia nandany andro nanamboatra an'ity tomobile ity androany tontolo. Ka lazao ary izay hevitr'elah rehefa tsy eken'lah ny teniko e. Zao an. Hum. Hatory ato ihany aloha tsika anio alina. Mampiasa ody lolo fotsiny tsika mba tsy hisehoany amin-dry intsony dia vita e! Ody lolo? Eny hoa! Ody lolo ahoana koa izany? Dia mba handaitra koa ve izao izany? Ka nahoana moa izany no tsy handaitra e? Rehefa avy eo ihany tsika dia handeha hitady an'le fato-bolo sy fingotra hodorana rahalina. Izay ilay ody lolo aminy izay. Minoa ahy ndry fa tsy hiseho amin-dry intsony izany zavatra hafahafa izany. Eny indray ary ko. Fa izany aloha eo ihany fa ahoana ity tsy fiverenan'i Raharivelo ity e? Tena tsy miverina ange lery hatramin'izao e! Toa lasa tsy miasa saina amin'iny intsony ange ndry raha izany no tena fandehany e! Tsy miraharaha an'izany intsony ary Ndranto a! Izay ialako haingana eny izao manahirana ny saiko. Toa lasa nivadika tampotampoka teo koa ange ndry izany e! Omaly anefany a, toa mitaitaina sy tsy nahatombina mihitsy ndry. Olona efa tsy hiverina izany. Tsy hiverina intsony. Iza moa mahalala raha efa matin'i Nenibe Ravelomboangy koa iny. Maninona tsara hoe Ka vony e? izany e! Fa matin'i Bebe Ravelomboangy ahoana? Tena tsy mazava amiko mihitsy ny tian-dry ho tenenina a! Sady ohatran'ny tsy mazavazava mihitsy koa momba anareo reto ry vony a! Fa iza marina moa izany ity Ravelomboangy Ravelomboangy tsy mety afaka am-bavan-dry ity loha? Efa hoe olona niara-niasa sady mpitaiza anay sy Arivelo Ravelomboangy, saingy efa maty izy. Inona no nahafaty azy? Humm, raha tsy fa ho tantaraiko anao e. Tantarao mihitsy loha fa tsy azoko mihitsy le izy tsy. Hitanao? Hein. Niara-niasa dia niray afera foana izahay hatramin'izay. Humm. Izy no nanampy anay sy Arivelo tamin'ny torohevitra sy ny famatsiana ny ody mahery isan-karazany. Uhum. Ohatry ny hoe be manaiky, fandrekirekena, mifonka sy ny sisa e! Uhum. Dia isaky ny mipoaka ny afera dia zarana mitovy izay vola azo. Uhum. Izay resa-bola izay indrindra anefa niteraka ny ady teo aminay telo, ary tonga hatramin'ny famonoana an-dRavelomboangy mihitsy izany. An? Izany ko. Izany hoe tao amin'io trano io izany no namonoanareo azy raha azoko tsara? Izany mihitsy. Nga? Hay ve nisy an'izany tantara mahatsiravina be izany teto amin'ity tanàna ity e? Tena tsy mampino tsy. Ah, fa mafy koa aloha nareo a! Hum, ajanony ihany izany resaka izany aloha dia ndao hikarakara an'ilay ody lolo ka. Maizina ihany ny andro. Ndao ary ko. Oay! Oay marina a! Tena taitra tampoka indray aho. Nanofy ratsy be mihitsy aho teo iny. Ny alina anefa ity mbola tsy misasaka akory. Lasa loha rehetra ny jiro iandrasana ny fiverenan'ny torimaso ka. Tch! Lety e! Tena tsy mety mirehatra indray ity. Manomboka indray koa ny aretin'ity fatin-jiro ity. Aiza moa ilay telefaoniko teo? Ity eto. Somary aleo arehitra ity sady antsoina ihany Ranto hanamboatra an'io jiro io. Oadra e! Dranto aza kay io misalobona be eo ambony fandrianako io ko! Fa ahoana koa ary izany? Ary tena tsy nahatsikaritra an'io mihitsy aho raha tsy izao an! Dia tamin'ny fomba ahoana koa nidiran'io tato? Tena mba tsy azoko mihitsy koa izao fihetsiky ry Ranto izao an! Sa natahotra koa ve izy dia nifindra teto akaikiko? Eh! Ndranto an! Ndranto! Ao hoe soroko mihitsy ity bodofotsy hisalobonana ity ka! Ô ry Ndranto! Andriamanitra ô! Ravelomboangy! Hay tsy Ndranto no teo akaikiko fa Ravelomboangy. Dia hitsoaka aho ka! Tafavoaka teny an-dalantsara ihany aho. Tsy nandaitra akory izany ilay fotololo nataon'i Ndranto. Ndranto a! Ndranto! Ndranto a! Ndranto! Ndranto a! Voay a! Haingana ianao! Ndranto a! Ndranto! Ndranto a! Ndranto a! Ndranto a! Voay ity varavarana ity! Tena loza ity ry Ndranto a! Tsy nandaitra akory ilay hodilolo nataonao. Oadray! Izy aza toa mbola misalobona be eo ambony farafara. Dia iza izany no namoha varavarana teo? Oay, io kosa fa taitra ka. Ndranto a, fohaza haingana ianao! Tsisy dikany akory kay ilay ody lolo nataontsika. Ahoana ho fiara kely ty? Ah! Andriamanitro ô, fa toa. Tia, tia e! Ah, aza manatona ahy a! Aza manatona aho a! Efa maty anie ianao e! Efa tsy naman'ny velona intsony! Mifona re tompoko ô! Mifona! Moramora miteny ery no miteny an'izany ankehitriny a! Mba fantatr'ikala kely moa fa mandahatra ny teninao izany, fantatrao? Ka efa nifona anie izahay e! Mba mamindrà fo amiko! Ho mba namindra fo tamiko nareo tamin'ny fotoana nalalanareo ny aiko. Faly io aho! Maty aho! I Harivelona anie no namono anao fa tsy izaho e! Voatery nanaraka ny baikony fotsiny aho. Tsy mandrara amin'izany ary kalakely ty aho. Tsy maintsy mamaly faty aho ary tsy maintsy vitako ny valifatiko. Mazava! Aa! Aza manatona aho ianao fa matahotra aho. Aa! Mialà amiko ka! Tena tsy mahetsika intsony anie izany vatako izany e! Tompo ô, kenda! Saika maty aho nankaiza ary izy teo? Ohatran'ny hoe nisy olona nihevina mafy be tany an'efitra tany dia nanjavona niaraka tamin'izay anie ny be Ravelomboahangy. Mety efa miverina angamba i Ndrato. Misaotra an'Andriamanitra. Henjana izany. Ary aleo miala eto sao sanatria hipoitra tampoka indray ilay anti-bavy tsy vanona iny ka. Aa, aleo mankany an'efitran-dRanto avy hatrany aloha rehefa ao izy ka. Loza koa fa hay maty daholo ny jiro ato an-dalantsara. Maizina be tsy hifankahitana. Le, le telefaonina anefa tavela ao amin'ny chambre-ko. Aleo rangahy miezaka manara-drindrina ihany mandra-pahatonga eny am-baravaran-dRanto a. Izay, ary aiza ihany koa ary izay varavarana? Andraso hoe e! Izany kosa fa vao tsapako ihany e! Oay, ary misy zavatra malemilemy be izany voakasiky ny tanako izany. Ohatry ny hoe misy olona miankina anie eto am-baravarana izany e! Izany. Ndranto nga zany? Maninona ianao no tsy miteny? Inona ny ataonao aty an-dalantsara aty? Inona izao no tsy idiranao ao an'efitra ka? Oay, lasa miha-mirehatra mitsilopilopy indray izany jiro izany. Mama! Tsy ndrano tokoa ry kay ilay izy teo fa ilay ry Bera Velomboahangy. Aiza ny tany alehako fa mbola manaraka ahy ihany ity. Tsy manan-tsafidy intsony aho, tsy maintsy miakatra any amin'ny terrasse. Tena maraina indray ity ny andro marina. Mety tsy nisy n'inon'inona kosa angamba alina e. Matoa vony tsy nanaitra ahy mihitsy dia nahomby izany ilay ody lolo. Aleo aloha mba hitazatazana any amin'ny terrasse any indray aloha e. Madio ery izao ny rivotra any amin'izao vao maraina izao a! Aleo makany mihitsy. Izay, tafiakatra aho. Ary aleo aloha miankina etsy amin'ny arofanina etsy mihitsy rangaha. Izay. Fa, andry akaiky eo! Fa, fa tsy vono ve io tazako Mihoson-draha be eo an-tokotany io? Tena izy mihitsy io! Fa, fa ahoana ary izao? Loza inona indray re ity e? Vony! Jereo raha tsy tena vaky be lohany sady torotoro tsy misy jerena intsony ny tarehiny. Izany hoe raha azoko tsara izany dia nianjera avy aty amin'ny terrasse izany Vony e! Fa nisy inona ary alina? Dray! Tena mampihoron-koditra ity rà be mandriaka eran'ny tokotany. Aa! Tena aleo rangahy aloha midina eny haingana mihitsy aloha e! Tena aleo midina mihitsy mijery azy fa zava-doza ity. Zay fa tafidina aty an-tokotany aho. Andriamanitra ô! I Arivelo? Fa, fa tsy ho fatin'i Arivelo koa ve ry taritarihan'ny alika avy any anaty kirihitra ry e? I Arivelo? Tsia! Aa! Tena aleo handeha handositra koa aho ka! Tsy hijanona eto akory aho na dia iray segondra aza! Tena aleo mitsaka! Dia izany izany ny zavatra niainanay tany ry Tiana. Tena tsy mampino mihitsy ilay izy. Tena mba lalina indray izany ka! Tena tsy mampino araka ny voalazanao mihitsy. Ary mba efa manahoana aloha izao ny zanatsika e? Efa mba salama? Nahoana moa izy no tsy ho salama e? Niafana teny ihany ny aretiny na dia tsy noraharahian-drainy aza. Oka re ry Tiana a! Tena ifonako ike a! Mahazo matoky ianao fa tsy hamerina ny ohatran'ireny intsony ny vadinao. Tena tsy hamely irery anareo mianaka intsony aho fa aza matahotra ndry e! Hay! Fay tsara mihitsy izany ianao izao! Tena fay aho ry Tiana, fay tanteraka mihitsy aho. Manomboka izao aho dia tsy maintsy ho entiko manaraka ahy nareo mianaka isaky ny mandeha miala sasatra. Nataoko ampy hanova ahy mihitsy ny havelon'ny nenibe Ravelomboahangy ireny, tena marina e! Hum, ka tsy misy antony tokony hampatahotra anao koa anie ry Ndranto e! Ianao ange tsy nanao ratsy e! Aoka tsy ho adinonao fa ny vidin'ny aina nalatsak'i Vony sy Arivelo no notakiana tamin-dry zareo. Ravelomboahangy mpamadika tsy vanona! Mpamadika! Mifona re e! Mifona e! Atsipazo aty io basy eo akaikinao io ry Vony a! Malaky ianao! Ty lesy a! Ty! Tsia e! Tsia! Mifona re e! Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray nihaino, mitondra ny lohateny hoe Ravelomboangy. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.